faly taferaka aminao zay manaraka ny télévision malagasy indray amin'izao maraina izao miaraba tompoko vavy sy tompoko lahy ato anatin'ny fandaharana kianja indray isika hitondrana ireo vaovao ara-panatanjahantena eto amin'ny télévision malagasy manasanao anaraka n'izany hatramin'ny farany raha ny vaovao amin'ny anio aloha dia fantatra fa misokatra any ivelany any amin'ity anio ity ny tournoi des 6 nations izay ihaonan'ny France sy Italie ao anatin'ny andro voalohany ao amin'izay setry ny taranja rugby izay ny vaovao malaza any ivelany any andrasana ara-pitsikosa ny lalao famarana ho any Chane eo amin'ny setry ny baolina kitra samy anamarika ny fandaharantsika avokoa izay rehetra izay amin'izao maraina izao fa avy hatrany aloha isika dia hoeto Madagasikara ijery ny taranja judo satria dia anisany mbola vaovao lehibe ary mitazona ny sainy mpity fanatanjahantena mpanaraka ny fanatanjahantena amin'ny ankapobeny ny fanambarana nataony filohan'ny fédération malagasy ny taranja judo sy teny Andriana Solony aiko izay anisany nilatsaka ihany koa hovidina ho filohan'ny vondrona afrikana ny taranja judo aty Afrika izany hoe filohan'ny UAJ izay fantatra fa manana andraikitra lehibe amin'ny fampandrosoana ny fanatanjahantena amin'ny tontolon'ny judo ao anatin'ny sehatra afrikana izay aloha somary iverenantsika ary izay fahavononana nambaran'ny kandida Andriana Solony aiko sy teny izay ambarako amintsika ray aman-dreny aby eto Madagasikara ho antsika zoky rehetra ambarako ho antsika filohan'ny fédération rehetra ary ambarako ho antsika mpity fanatanjahantena rehetra ny vahoaka malagasy rehetra ambarako fa ho candidat hirotsaka ho filohan'ny UAJ ny tenako Union Africaine du Judo. Fanambarana lehibe nataon'Andriamatoa sy teny Andriana Solony aiko io nanoloana ny mpanao gazety sy ireo mpisehatra amin'ny fanatanjahantena malagasy tsy milatsaka fe milatsaka ho filohan'ny Africa Judo United fotsiny tenako ho ihany ity filohan'ny comité olympique malagasy am-perinasa ity fa hilatsaka mba ho lany noho ny fahatsapako fa manana ekipa afaka hitantana an'io fédération continentale io noho ny fangatahan'ny besima pays maromaro na avy any avaratra na natsimo na antsinanana na andrefana ho vovoan'ny Afrika ho nangataka an'izay firotrahako izay fantatsika tsara fa président Habib Sissoko no filohan'ny confédération africaine du judo dia no sodrano zay nomeny ahy izay koa tena zava-dehibe ampahabe maso no nolazany ny mahakandida azy ampahabe maso ihany koa ny tsodrano avy amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena malagasy Ingane ulany somatsara ianao ary tain'Andriamanitra ny fianakavianao sy ny tenanao mba ho salama tsara ary isika mpinamana dia araka ny tenin'ny Krista ny fihavanana sy ny firaisankina no zava-dehibe satria ny fanatanjahantena irery any hatreto no nisy an'izany tena firaisankina pireneny zany eto foana ary fantatry loatra ny fahasarotan'izany lalana zany ary raha misy solotenantsika malagasy mahasa miatrika an'izany lalana zany dia tokony hamoana azy isika malagasy ray manontolo ny 12 Mey izao no hizorany fifidianana mandritra ny congrès ny confédération africaine de judo hatao any Maroc efa fantatry sy teny Andriana Solony aiko ny mpifanandrina aminy izany hoe efa voavinavina tia ampiandohana ny vato azo mandritra fifidianana io mitovy lenta eo amin'ny confédération africaine ny baolina kitra izany vondrona africaine ny judo eo amin'ny setry ny Ayady judo izay ao hitantsika eo manahoana ny akony izay indrindra fa iverina ihany koa fa vao maika ampiroborobo ny taranja judo eto Madagasikara izay fahavononana nation ny filo fédération malagasy ny judo izay fa miresaka baolina kitra izay ihany isika anisany vaovao lehibe ihany koa ary nitazona ny sainy rehetra ny nahafantara na fatafaverina eo amin'ny sehatra mahafolon'ny confédération africaine ny baolina kitra Azy Ahmad izay miatrika avy hatrany ihany koa ny Chane ho tanterahana rapitso ny lalao famarana izay Chane izay any Cameroun any fa aloha jerentsika indray manahoana ny izay famerena ny tasa any Ahmad eo amin'ny sehatry ny africaine ao ny confédération baolina kitra izay
Nanomerary ny fitoriana napetraky ny filohan'ny CAF Andriamato Ahmad ny teo anivony tribonaly misana ny fanatanjahantena na ny TAS izay namoaka didy fa miverina amin'ny Ahmad tanteraka ny fahefana amin'ny mahafilohan'ny Confédération Africaine ny baolina kitra azy. Araka izany dia afaka manohy ny fampelezan-kevitra amin'ny fifidianana izay ho filohan'ny CAF aloha i Ahmad amin'izao fotoana izao. Na izany azy anefa dia hivoaka ny faharoa na ny fahatelo ny volana marsa ho avy izao ny didy farany mamaritra na afaka mirotsaka na tsy i Ahmad melohany anaovana ny fandatsaham-bato ny 12 marsa ho avy izao. Didy izay ny tasy ihany no amoaka izany. Tsy ivona fataoriana ny fanasaziana ny Fédération ny raisam-pirenena ny baolina kitra na ny FIFA ny ity filohan'ny CAF ity izay nanamelohana azy tsy azo misana ny resaka baolina kitra mandritra ny 5 taona sy mampiantona azy tsy ho filohan'ny CAF intsony dia nametraka fitoriana tany amin'ny tasy ny tinany ka izao nazo rariny izao. Tetsakilan'izay nefa dia efa namoaka ny anarareo kandida efatra voatazona amin'ny fifidianana ny teo anivon'ny komitan'ny rafi-pitantanan'ny CAF ny herinandro lasa teo izay nahitana ny Ahmed Yahya, Patrice Motsepe, Augustin Senghor ary Jacques Anouma. Andrasana araka izany ny didy farany avoakan'ny tasy amin'ny volana marsa ho avy izao ahafantarana raha hijanona amin'ireo efatra ireo ihany ny kandida hifaninana na hiampy any Andriamato Ahmad filohan'ny CAF amin'izao fotoana izao. Anao ahoana ny mety ho fizotry ny fifidianana raha afaka mirotsaka indray ity malagasy ity. Efa voaresako teo fa rapitsy no tanterahana ny lalao famaranana ny CHAN ny Cameroun ny Mali sy Maroc izay no afisy lehibe amarana ny izay CHAN izay fa nazanaty zany matotonga ao anatin'ny dingana famaranana isika dia nisy ny lalao manasadalana ao tsevy ny 80% amintsika nanahoana ny fisotra ny lalao manasadalana. Ny tolefika nanoloana ny Lion de l'Atlas ny Maroc tao an-jaridainany tamin'ny isa efatra no tsy misy be izao. Ny Lions indomptables ny Cameroun teo amin'ny manasadalana voalohany fiteny tompon-dakan'ny Afrika tsy ahitana mpilalao mila ravinahitra na ilay antsoina hoe CHAN. Lalao no tanterahiny tao amin'ny kianjan'ny Limbe. Nanjaka ny Marokana tanteraka ity lalao ity. Ay ny mpilalao ny Maroc ny nanararoatra ny tandrevaka maro nataon'ireo mpilalao Cameroun teto. I Sofiane Raimi avokoa no namono ireo baolina telo ho an'ny Lion de l'Atlas teto teo amin'ny minitra fa 20 sy 20 ary teo amin'ny minitra fa 7 I Mohamed Ali kosa no napiditra ny baolina fa efatra farany teto ho an'ny Maroc teo amin'ny minitra fa 20. Fa ho an'ny manasadalana faharoa kosa indray dia efa tany amin'ny fandakana Turobu 5-4 voatafita ny Aigle ny Mali nanoloana ny Sili National ny Guinée rehefa nisaraka adisala samy tsy nisy nitoko atao anatin'ny fiam-potoana ara-dalàna sy ny fanalavam-potoana. Marina fa fanondroana eto no hiatrika ny lalao famaranan'ity CHAN ity Mali izay mbola tsy nahazo ny amboara mihitsy aloha hatreto. Ho an'ny Maroc kosa izay tompon-daka farany tamin'ny taona 2012 dia ny itazomana ny anaram-boninahitra no tanjona ho azy ireo amin'ity CHAN 2012 ity. Ijanona ny velany hatrany isika avy ny resaka ny taranja baolina kitra dia resaka indray kosa ny taranja rugby na ny tournoi des 6 nations izay no heveriny maro fa mety tsy ho tanteraka indray noho ny fitrangany coronavirus izay mbola anisany iainany rehetra manerana an'izao tontolo izao. Saingy nazanaty izany dia vaovao lehibe no roso amintsika satria dia ho tanterahana manomboka anio ihany koa izay tournoi des 6 nations ho an'ny taranja rugby izay Frantsa sy Italie izay no lalao voalohany hanokatra n'ity tournoi des 6 nations ity. Ny fionana eo amin'ny Italie sy France no hanokatra ny fionana ao anatin'ny tournoi des 6 nations taona 2024 izay hanomboka anio 9 febroary ary tsy farana raha tsy amin'ny 20 ny volana marsa. Ho raikitra ihany araka izany ity fifanangoavana eo amin'ny taranja rugby ity rehefa saika nofoanana izany noho ny fianaka ny valana retana coronavirus ao Eropa. Nanamafy ny ministry ny fanatanjahantena Frantsay fa hoentitra tanteraka ny fampanajana ny fipetra ara-pahasalamana mandritra ity fifananana ity. Anisan'izany ireo fionana izay tanterahina vola Frantsa. Toy izao ary ny fandarandalao
eo amin'ny andro voalohany ity tournoi des 6 nations ity. Ho an'ny lalao izay tanteraina ny oasabotsy 9 febroary, France idona amin'ny Italie, Angleterre ifampitana amin'ny Écosse. Ho an'ny lalao izay tanteraina ny alahady fa 7 ny volana febroary kosa indray, Pays de Galles ifampitana amin'ny Irlande. Marihana fa kianja 5 no andray ireo lalao rehetra ao anatin'izao tournoi des 6 nations izao. Anisan'izany ny stade olympique ao a Rome, Italie, ny stade Twickenham ao a Londres, Angleterre, ny stade de France ao a Saint-Denis, ny Aviva Stadium ao a Dublin, Irlande, ny Millennium Stadium ao a Cardiff, Pays de Galles, ary ny kianja ny Murrayfield Stadium ao a Écosse. Eto Madagasikara indray amin'ny fampirobobona ny fanatanjahantena ny fitantanana amin'ny akapobeny dia nidina ifotony tany Tomasina tany ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena ny jery ankaiky izany fomba fitantanana sy ny fomba fampivoarana ny tontolon'ny fanatanjahantena tany amin'ny tapany Siatsinana ny Madagasikara iny. Fitsidiana na raha nasa nijerena ifotony tena olana mba hitadiavana vaolana. Io ny votoatiny dia ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Andriamatoa Tinoka Reborto teto Tomasina ny zoma 7 ny volana janoary teo. Ny antony mantsy dia misy ilay programan'asa panjakana lehibe hananganana ny gymnase sportifa na ny complexe sportiva lehibe eto Tomasina mba hafahana mandray ny Jeux de Gilles amin'ny taona 20 sy 20. Ny antony moa ny fototry ny olana dia misy ilay projet présidentiel zay fanatsarana stade municipal na ny marimarina kokoa fanaovana gymnase manara-penitra. Dia eo anatren'izay hoe rehefa miaino ny feony rehetrarehetra na reo mpanolontsaina na ny vahoaka amin'ny ankapobeny dia ilaina le kianja manara-penitra gymnase. Fa kosa zany maro ireo mpianatra, maro ireo mpanao fanatanjahantena foty zay manao entraînement ao anatin'io stade io. Dia ny fampiresana ny fitondram-panjakana, filoham-pirenena ny ministra zany zay sorana BDP nidiny eto, fampiresana niaraka amin'ireto mpanolontsaina maro be niaraka reto hoe izy io anie monsieur le ministre, monsieur le président, anisany tsy fampiny ilay kianja na foty sy fanaovana gym, anisany antony lehibe mahatonga ilay fanoerana ilay fanamboarana ilay gymnase manara-penitra. Jery ty fotony zahay io satria niahiahin zareo zany hoe hatao ampanaovina entraînement aiza daholo ny ankizy rehetrarehetra satria lavitra ny ria barikadiny dia eo ny mpanao atletisme, eo ny mpanao foot, eo ny mpanao rugby ihany koa dia hatao aiza daholo zay rehetrarehetra zay. Ka zay no nahatonga anay hoe hojerena akaika mba isiana solution alternative mba hahafahan'ireo tanora ireo zany na mandeha raha fotodrafitrasa rehetra misitraka foana ilay fahafahany manao fanatanjahantena zany ato anatin'ny commune urbaine ny Tomasina. Avy eo dia nitsidika indray ny kianja fanaovam-baolina eny amin'ny CRJS zay kianja efa ela ihany koa nirena teto Tomasina satria ny taona 777 no efa nijoro ty kianja ity fony mbola PEP na ny palais des enfants pionniers ny anarany tamin'izany. Toizatsika hatrany eo anatin'ny setry ny fitantanana ny fandarana satria dia fantatra ihany koa fa ny maison de sport izay anisany manome tanana ihany koa ao anatin'ny fampivoarana ny fanatanjahantena indrindra fa ho an'ireo mpisehatra indrindra ireo tanora mikirakira an'izay fanatanjahantena izay dia nanokana fiofanana izy ireo izay nitanterana tamin'ireo mpiara-miombonantoka ihany koa tany amin'ny faritra Ivakina karatra iny fanadihadiana miaraka amin'ny mpanao gazety solontenanay avy any toerana. Taridalana aizan'ireo tanora mamorinasa amin'ny alalan'ny taranjam-panatanjahantena lalaoviny no anofanana azy ireo satria fantatra fa efa sarotra ny fitadiavan'asa amin'izao fotoana izao. Miaraka amin'ny ministère ny tanora sy ny fanatanjahantena, ny ambassade de France eto Madagasikara dia ny Académie nationale des sports dia nanomana fiofanana zany la maison de sport de Madagasikara hoe aiza ho aiza ny tanora mpanao fanatanjahantena amin'ny sehatry ny fananana asa dia aiza ho aiza amin'ny sehatry ny famoronana asa dia ny formation omenay zany rehefa niara-miasa amin'ireo mpanohan'ireo dia ny hoe
apisy eritreritra ao anatin'le mpanao fanatanjahantena hoe aleo avadiko asa ny fanatanjahantena tiako atao. Raha ohatra baolina kitra ny tiako atao ahoana ny azoky vola amin'iny dia tena iainako le izy ahoana ny atongavana amin'izay. Dia ao anatin'le formation natao zany misy ohatra ny ahoana manangana entreprise, ahoana manangana association. Anatin'le izy ihany koa misy gestion de projet, misy culture entrepreneuriale, dia eo koa ny développement personnel, ampanaovina développement personnel mihitsy le ankizy fantatra hoe aiza ny qualitény aiza ny défautny. Tanora 520 hatramin'ny 520 taona 720 no niatrika ny fiofanana izay avy amin'ny faritra Vatovavy-Fitovinany, Otomatsiatra, Amoromania ary Vakinakaratra. Ho an'ny taranja lomano dia fantatra ihany koa fa dia tonga somatsara eto toerana ilay fitaovana ampiasaina ho an'ireo mpilomano, fitaovana manara-penitra apetraka ao anaty rano ary tamin'ny herin'ny androany no nampahafantarina tampomba ofisialy ho an'ny mpanao gazety sy ireo mpisetra amin'izay taranja lomano izay ity fitaovana ity. Natao maiavy no anazava bebe koa amintsika hoe inona ny tombontsoa azo ny mpilomano malagasy manana an'ity fitaovana manara-penitra ity. Tsy asa intsony amin'ny fifaninanana rehetra ho an'ny taranja lomano eto Madagasikara ny chronomètre eo amin'ny fakana fepotona fa ity plaque de touche fitaovana avy amin'ny fédération raisam-pirenena ho an'ny taranja lomano ity amin'izay no iasa fitaovana raitra mitovy amin'ireny fampiasa amin'ny fifaninana raisam-pirenena toy ny lalao olympique sy ny fiadina tompon-daka eran-tany ireny. Dingana faharoa nataon'ny fédération zany dia ny fahazoana ny reto plaque de touche reto. Amin'izao zany ny compétition ho ataontsika manaraka dia ny plaque de touche avy hatrany ny tonga dia manome ny taon'ireo mpilomano andy amin'ny unité centrale ny ordinateur. Tao alohan'io moa dia efa nisy ny fahazahoanan'ny unité centrale sy ny poire. Dia ny dingana manaraka indray zany ny fahazahoanan'ny écran d'affichage. Dikany hoe nanafarana poire anankivalo zany dia efa somary visionnaire kely ny fédération satria ny dobo mpilomanisana manara-penitra dia 8 na 10 couloir. Zany hoe piscine tokony ho arafitra zany andraisantsika ny Jeux des Îles sy ny Cana zone 4 2023 dia efa tokony anaraka an'izay piscine 8 couloir zay. Ny taona 2024 no tonga teto Madagasikara ny andiany voalohany tamin'ny reto fitaovana reto avy any amin'ny FINA. Ny taona 2024 kosa ny tokony atongavany ny andiany faharoa saingy noho ny coronavirus sy ny fiboana no nakanazy ka izao tonga somatsara eto amintsika izao amin'ity taona 2024 ity. Zay mihitsy ny tanjona amin'izy ity zany mba ho afaka afindrafindra na amin'ilay teny baiko hoe mobile. Io moa zany efa mifampiresaka ihany tamin'ny tompon'andraikitra ao ministera sy mpitantana ny AMS amin'ny fikajina sy ny fampiasana azy eto dia ny rarina aloha dia isy ny réhabilitation ho ataon'ny ministera dia amin'izay fotoan'izay dia ho tafapetaka tsara ny refy madimakolo metatra satria ao zao mbola mampiahiahy hoe raha mipetraka le plaque amin'ny deux côtés dia mety latsaka le refin'ilay piscine satria amin'ny 5 cm eo zany hoe misy 10 cm dia efa lasa tsy homologué ny temps. Ampiasaina avy hatrany amin'ny fiadina tompon-daka ny Madagasikara amin'ny dobo-pilomanosana 520 metatra eny amin'ny SK ny 17 sy 18 febroary ho avy izao moa ireto fitaovana ireto mialoha izay nefa dia omena fiofanana amin'ny fomba fiasany avokoa ireo club sy ligue ary mpilomano rehetra mieto Madagasikara. Fantaro fa amin'ity anio ity no tanterahana ihany koa ny tsirono mandidy ny cross country ho an'ny chef fédération malagasy ny athlétisme izay etsika izay ary tanterina amintsika ihany. Atao anaty fandarana kanjy amin'ny alatsinainy alina izao ny makasika an'izay fa alolo jerentsika aiza ho aiza ny Jeux Pro League andro faefatra indrindra fa ny fandaram-potoana makasika an'izay Pro League zay. Ny Sarkadisala Renoray ny fionana teo amin'ny FFC sy Kosfa tao anatin'ity andro faefatry ny fifanana ny Orange Pro League ity ho an'ny conférence avaratra. Ho an'ny lalo faharoa kosa LGK Plus dia lavo ny jet kitana tamin'isa rono aotra ary tamin'isa tokana reny tsy misy kosa no nandavony Fosa Junior an'ity Kitcha FC tany amin'ny kianja ny Barikadimy Toamasina. Fa ho an'ny Vogadalao tany amin'ny conférence atsimo kosa dia tamin'isa telo no ray no nandavony CSDFC any 3FB Toliara.
Ny isoka foto kosa dia resiny Aissa Dema tamin'ny isa tokana raino aotra ary tamin'ny isa rono ray no naniliany Adjesaya any FCA ilakaka. Raha ny filarana vonjemaika ary taorinan'izay andro faefatra izay ho an'ny conférence avaratra dia mbola mitarika aloha FFC manana isa 10, raha ny Kosfa eo amin'ny larana faharoa manana isa 7, i Jet Kidana kosa no eo amin'ny larana fahatelo manana isa 9 ary eo amin'ny larana faefatra no misy ny LGK Plus manana isa 5, aty amin'ny larana fahadimy vao misy ny Fosa Junior manana isa 4 ary mamarana ny filarana ny Tikitra FC manana isa tokana. Ho an'ny conférence atsimo kosa indray dia toy izao ny filarana vonjemaika taorinan'izay andro faefatra izay. Mitarika vonjemaika Adjesaya manana isa 7, Aissa Dema eo amin'ny larana faharoa manana isa 7 ihany koa, saingy manatomby ny goal différence ny ekipana Adjesaya. Larana fahatelo no misy ny FCA ilakaka manana isa 4, faefatra no misy ny CSDFC manana isa 4 ary eo amin'ny larana fahadimy no misy ny Zanakala FC manana isa 4 ihany koa. Larana fahenina ny Uska Foot na ny ekipany commune Antananarivo manana isa 3. Mamarana ny filarana kosa ny ekipany 3e Pitoliara izay mbola tsy nitoko lohatreto. Toy izao ary ny fandarandalao eo amin'ny andro fahadimy ity Orange Pro League ity. LGK Plus ifampitana amin'ny FFC, Zanakala FC ifampikatroka amin'ny FCA ilakaka, CSDFC idona amin'ny Aissa Dema ary Adjesaya ifampitana amin'ny Uska Foot. Ankoatra rehetra dia maro ireo vaovao tsara ho fantatra avy any amin'ny faritra manerana ny nosy any ho atambatritsika indray miaraka avokoa izay vaovao izay. Nandritra ny roa andro no naretantory teto an-tranom-pikon'olona maro tsara vaovao taty amin'ny distriktin'ny maro tsara ny nofo mangatsiaka ny Rafalmanana a Ferdinand na ao Golbe amin'ny mampilalao baolina kitra azy mba ho fanomezam-beloma ny nofo mangatsiaka sy fanomezam-boninahitra azy dia nisy ny fiaonana ara-panatanjahantena nataon'ireo mpilalao tranainy sy ireo ekipa vao misandratra. Izy isan'olo tegna mpankafy ny football. Ary izy mpankafy football dia tegna hita amin'ilay fitiavany azy zany tafavoaka izy tamin'izay. Nitondra avolenta ny Madagascar, nitondra avolenta ny faritany Mahajanga, indrindra ny région Sofia. Tegna nitondra avolenta zany amin'ny fahaizana ny baolina kitra indrindra mba mpiandry tsatokazo azy. Nampihetsi-po ny fianakaviany ny fandraisan'ny vahoaka ny nofo mangatsiaka ny Ratobokola. Izay fianakaviana dia makasitraka fitondram-panjakana tamin'ny fanampiana ny fianakaviana ny fikarakarana rehetra nanomboka ny alantany France fanampiananay natongavany teto Madagasikara. Misaotra ihany koa ireo distrikta Mandalovana, Port-Berger, Antsohi, Befandriana nanao fitsenana makotrokotroka tsy ambanin'izany Majunga, tsy adino ihany koa ny vahoakany mandry tsara izay tena nampihetsi-po fandraisana andraikitra makasitraka indrindra ny gouvernoura ny Antsohi. Ny ala teto an-tranom-pikon'olona maro tsara vaovao ny nofo mangatsikany nampandorona teto amin'ny fiangonana Sainte Famille nangatahana fialan-tsasatra ny fanahiny ary nasitrika teto ampasambazaha. Efa antaonany maro tsy misy kianja hilalaovana basketball ho an'ny olon rehetra eto tamin'ny tanànany Sonerany Vongo izay reny vovotry ny distrika Diantoera. Ireo manam-pahefana sy mitokona ndraikitra amin'ny ambaratongana amin'izay raha zay fa tegna marary ny basketball aketo a Sonerany Vongo. Tegna tsy ampy ny terrain nefa ny tanora mahay mitombo dia lasa mivarilavo amin'ny zavatra mahadomelo sy ny finanantoaka sidera sy ny tary sy ny rongony ary lasa magnano viavy tanora be ny zava-madinika satria tsy ampy ny distraction. Sahiran'izy ireo amin'ny fangatahana alalana amin'ny toerana izay misy kianja azo ilalaovana. Dazing zay amin'ny terrain satria privé agnatin'ny domaine scolaire. Tsisy terrain public zay aminay atokany koa mbola lavitra tanàna. Sport. Garanti sport. Tanora dia sport. Fa le problème zany le terrain de basket ekety agnatin'ny domaine scolaire. Dia mijaly be zay mandeha mifototra satria raha vao tonga lera fianarana dia tsy tafifototra zay fa fomba 15 any. Manantena ny ahazo toerana sy fotodrafitrasa mifanaraka amin'izany ny tanora mpitia basket aty Antoera. Taoria ny tagnamaro
nataony délégation ny serasera sy ny kolontsaina Antala tamin'ny fagnadiovagna ny sisin-dranomasina niarahagna tamin'ny fikambanana samihafa no ny loto napetraky ny rivodoza Eloise farany teo dia nagnatanteraka ny adidiny ihany koa tamin'ny fagnadiovagna ny fikambanany mpanao fanatanjahantena eto Antala FC Ambiance nalifo be plage n'Antala ty ka eto zegny zay mandeha anjara amin'ny asa fanasoavagna magnady plage ty amin'ny anaran'ny association FC Ambiance fahatsapagna fô ilaigny ny fahadiovana dia zegny mahatonga zay mandeha anjara ny ampahany mbola tsy vita ny aingy avy teny amin'ny Croix Rouge ka atreo amin'ny trésor no nataon'izy ireo tamin'izao fantatra ihany koa fa hotohizan'izy ireo hatrany ny fagnadiovagna. Anisany songadina ihany koa amin'izao farany herinandro izao ny fedinan'ny tompon-dakany Madagasikara ao amin'ny taranja basket 5 sokajy N1B ao anatin'izany sehatry ny taranja basketball izay azany hoe mitohy hatrany ny ezaka izay fanaovana ny fifaninanana tanterahany fédération malagasy ny taranja basketball ho an'ny fifaninanana nasionaly ankoatr'izay moa fandresantsika teo ny cross country izay tanterahana ihany koa tany tsorono mandidy ihany ho an'ny taranja athlétisme ny taranja karaté ihany koa ny eo anivon'ny section na raha toka vaovao lehibe kosa eo anivon'ny Afrique amin'ny Rapitso ny famaranana ny Chine eo na ny Mali sy Maroc ao anatin'izay lalao famaranana lehibe izay hoentina amintsika ao anatin'ny fandarana kianja amin'ny alatsinainy alina izao iza no ho tompon-daka i Mali vesa i Maroc eo amin'izay setry ny baolina kitra Chine izay hatreny tompoko lahy sy tompoko vavy no ametrahako ny mandrapitafa mandram-piona amin'ny alatsinainy veloma tompoko.